Manolotra arahaba tompoko. Raha ny fironana mankany amin'ny herinandro dia ahazo vahana aloha ny varatra azy any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana noho ny fiandohan'ny herinandro sy any amin'ny faramparan'ny herinandro. Maina kosa ao anelanelan'izay. Ny any amin'ny faritra hafa moa dia mbola tombanana ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha mahakasika ny maripana indray dia vinavinaina mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina fa mety hafana kosa rehefa atoandro. Ny vinantetry ny andro amin'ny rahampitso raha jerena amin'ny antsipiriany dia azo orana malefaka somary miatoato ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Fitovinany, Vatovavy, Analanjirofo, Ambatosoa ary ny manodidina ny Antalaha. Ny faritra hafa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny faritra Analanjirofo Atsinanana ary Vatovavy. Andrahona mety arahana erikerika manify kosa indraindray any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, ny tendrony atsinanan'ny faritr'i Matsiatra Ambony sy Amoron'i Mania. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary ho sembanan-drahona kely aza indraindray any amin'iny tendrony avaratra sy ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana vao vinavina, raha ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny enina degre eo ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra, mety hananika eo amin'ny 25 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 31 degre ary eo amin'ny 13 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantetry ny andro amin'ny talata kosa indray ary dia mbola ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka somary miatoato ny vao maraina fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro any amin'iny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona mety arahana erikerika manify ny vao maraina be any amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny tendrony atsinanan'ny faritr'i Analamanga. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny fito hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 31 degre ny morontsiraka atsinanana ary 13 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantetry ny andro ny alarobia ary namaranantsika sahady dia tombanana ho maina hatrany ny andro saiky manerana an'i Madagasikara aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany indraindray morontsiraky ny faritr'i Sava sy Ambatosoa. Raha mahakasika ny maripana indray dia manodidina ny enina hatramin'ny 25 degre ho an'ny afovoan-tany, 14 hatramin'ny 30 degre ny morontsiraka atsinanana ary 13 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Dia izay indray no nantetry ny androntsika ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.